Manolotra ny arahaba tompokolahy sy vavy no manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha nisy ara tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana hatrany ny habaka ho an'iny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny, ny varatra aza malefaka kosa mandrasitra ny toetry ny andro any amin'ny faritra sisa. Raha ao anatin'ny 3 andro ho avy dia vinavinaina mbola hitohy hatrany ny oran'ny tandrifin-drahona amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny, raha toa ka maina kosa ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa. Ny mahakasika ny maripana kosa dia tsisy fiovana misongadina ny maripana ambony raha ao anatin'izay 3 andro ho avy izay. Raha mahakasika ny toetry ny andro an'ny rahampitso maraina ary dia anorana tandrifin-drahona ny morontsirak'i Sava sy Ambatosoa, andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny afovoantany, ny faritra atsinanana, atsimo atsinanana ary ny tapany atsimon'ny Nosy iny. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy kosa ny any amin'ny faritra sisa izay mety hialohavana zavona ny vao maraina ho an'ny atitany avaratra afovoany andrefana ary atsimo andrefan'i Madagasikara. Raha ny tolakandro kosa dia andrahona mety hanorina tandrifin-drahona ny ilany atsinanana ny faritra Matsiatra Ambony, Ihorombe, ny faritra Androy sy Anosy ary ny distrikan'i Ampanihy. Andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko ny afovoantany ary ny faritra avaratra raha toa ka hibahan-toerana kokoa ny masoandro. Any amin'ny faritra sisa ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 13 degre maripana ambany indrindra ho an'ny afovoantany, 22 hatramin'ny 25 ny maripana ambony, any amin'ny ilany atsinanana kosa dia handidina ny 28 hatramin'ny 32 ny maripana ambony, ny any amin'ny ilany andrefana dia mety hananika hatrany amin'ny 36 degre celsius ny maripana ambony indrindra. Ny andron'ny alarobia, hisy ny zavona vao maraina ho an'ny atitanin'ny faritra Sofia ary koa ny faritra Alaotra Mangoro, Andrahona na Andrahona Mitsitokotoko, ny afovoantany, ny ilany afovoany atsinanana ary koa ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy ny morontsirak'i Fitovinany sy Atsimo Atsinanana raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro. Any amin'ny faritra sisa raha ny maripana kosa dia 12 hatramin'ny 26 ny maripana ho an'ny afovoantany, 27 hatramin'ny 32 ny any amorontsiraka atsinanana raha toa ka 27 hatramin'ny 36 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny alakamisy, hisy ny zavona vao maraina ho an'ny Alaotra Mangoro sy ny atitany avaratry ny Nosy iny, andrahona andrahona mitsitokotoko ny afovoantany, hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy, Ny morontsiraky atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana, toy izay koa moa manodidina ny Nosy Be, ny takariva. Ny ambiny moa dia hijanona ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ho an'izay andron'ny alakamisy izay, 9 hatramin'ny 25 degre maripana ho an'ny afovoantany, 26 hatramin'ny 32 ny aty amorontsiraka atsinanana raha toa ka 29 hatramin'ny 35 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Hananika hatrany amin'ny 36 degré celsius ny maripana ambony ho an'ny Betsiboka. Izay no mety eo an'ity anio ity. Manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.